za. Enga anie mba hahafinaritra anao izany tantara izany, mety hampatory anao ihany koa. Izany mihitsy ny tanjona mba hialanao ny fiasan-doha sy ny fahasorenana ny tamin'iny andronao iny androany. Androany dia hitantara ny tantaran'ny liona sy ny bitro anankiray. Nisy fotoana efa ela be, tany anaty ala be, nisy liona izay mpanjakan'ny ala. Ary ny biby rehetra ankoatra an'azy dia natahotra an'azy. Ny mahatonga an'izany dia satria ny liona isan'andro dia nandehandeha tany anaty ala ka namono biby nihinana azy. Nisy fotoana mihitsy ary hoe novonoin'ilay biby sasany ary tsy nohaniny mihitsy fa namono fotsiny amin'izao. Indray andro nivory tao amin'ny biby rehetra tany adala ka niteny tao zareo hoe tsy maintsy ajanontsika ity liona ity fa raha tsy ajanona izy dia ho faty daholo tsika indray andro any. Nitovy hevitra tao zareo dia nanapa-kevitra hoe ho ajanona ilay liona dia nieritreritra ny drafitra ho atao mba hanajanonany ny liona mba tsy hamono an'izy rehetra. Rehefa lamina ilay drafitra dia nandeha teny amin'ny liona amin'izay zareo hiteny an'azy. Notenenin-jareo izy hoe, Ianao dia mijanona an-tranonao isan'andro ka izay dia hitondra biby anankiray ho anao eo amin'ny tranonao, hohaninao indray mandeha isan'andro. Amin'izay ianao izany tsy mila reraka mandeha mivoaka mitady biby hohanina fa tonga dia mijanona an-trano fotsiny foana ianao. Dia nanaiky ilay liona satria izy koa kamo, amin'izay mba tsy mila mivoaka koa izy fa tonga dia mijanona an-trano foana. Dia nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana dia faly foana ilay liona satria afaka natory tao an-trano foana izy, afaka tsy nihetsika mihitsy ka noentin'ilay biby rehetra izany ny biby indray mandeha isan'andro ho an'ilay liona. Nefa na avy eo nisy fotoana nisy bitro izay nosafidiana homena an'ilay liona mba hohaniny. Ka izy tsy te ho faty, tsy te ho sakafon'ilay liona izany ilay bitro. Dia nieritreritra izy, dia nahita hevitra tsara ilay bitro. Rehefa tonga ilay maraina iny, ka hoe tsy maintsy handeha any amin'ilay tranon'ilay liona, dia nandeha tsikelikely teo izy, nandeha tsikelikely, tsikelikely foana. Dia hariva ny andro vao tonga tany an-tranon'ilay liona. Dia tezitra be ilay liona hoe, Za ve miandry mandra-paharivan'ny andro dia bitro kely ohatr'izao ny andefasan-dry zareo anà? Tsy hahavoky anà mihitsy ity bitro ity ary efa niandry ela be za teo. Dia namaly ilay bitro hoe, Azafady tompoko, teny an-dalana izay anankienina ilay bitro saika hoe ho alefa hohaninao fa teny an-dalana nahita liona koa izay, liona anankiray hafa, izay niteny hoe izy no mpanjakan'ny ala vaovao. Dia nalain'ilay dimy aho dia izaho ihany no afaka, izaho ihany no nilefa tamin'ilay liona iny aho. Ka niteny ilay liona hoe, teneno ilay liona anankiray aho hiala an'ity ala ity satria izaho no mpanjaka vaovao. Dia tezitra be ilay liona hoe aiza koa dia hoe izy mpanjaka vaovao, za mpanjaka, za no tena matanjaka indrindra. Dia nitenen'ilay liona hoe hoento mankany amin'ity liona ity za fa hovonoiko izy. Dia noentin'ilay bitro aho nandeha tany amin'ny vovo anankiray, vovo lalina be anankiray izay, izay feno rano.